Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Ankafaliana indray no arabanantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny TV Madapoint.com sy radio Madapoint.com le cœur et la voix de Madagascar. No totosaina tetsy amin'ny hôtel Panorama ny lanonana teo amin'ny fifanaovan-tsony amin'ny fiaraha-miasan'ny Madagasikara amin'ireo vondrona iraisam-pirenena sy ny mpamatsy vola. Fifanaraham-piaraha-miasa ho anatin'ny 50 taona no novina vinaina ka ny 50 taona voalohany no tomboka. Fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra no imasoana ho anatin'izao fiaraha-miasa vaovao miaraka amin'ireto vondrona iraisam-pirenena sy ny mpamatsy vola ireto. Mivelatra eo amin'ny seham-pirenena mahakasika ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono ny asa. Nisy ny fanazavana izay nomena Andriamatoro Laurent Vatomanga ministry ny fambolena mahakasika ity lanona mpanaovantsonia ity. Ny fanarahana androany, ny fanarahana governemanta iray manontolo amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena. Fomba fihetsika vaovao noentin'i Madagasikara ampiroborobo ny tontolo ambanivohitra manomboka izao. Ny zavatra rehetra voarakitra ao anatin'io ataoko hoe vina sady sehatrasy goavana io dia amafisitra voalohany fa ny ainga avy any fotony. Nisy atrikasy efatra amby efapolo zany hoe roa isaky ny faritra natao tany fotona nakana ny hevitry ny vahoaka malagasy ny tatsaha mpamokatra, tatsaha mpamboly, tatsaha mpiompia ary tatsaha mpanjono. Navondrona zany a vokatry ny asa reto zany a tamin'ny alalan'ny atrikasa roa lehibe, atrikasa manery ho an'ny firenena iray manontolo natao teto Antananarivo indroa taona ndray tamin'ny roa ambin'ny folo amby roarivo ndray tamin'ny telo ambin'ny folo amby roarivo. Milaza zany a fa ity fijery vaovao ity zany a dia miainga avy amin'izay tena ilain'ny olona, tsy ny mpamatsy vola na ny fanjakana no mametry hoe zao ny lalam-pandrosoana ho atao fa ny vahoaka mangetaheta fandrosoana no manome ny hevina hotanterahana atỳ an-tampony. Ny faharoa koa dia zava-dehibe ho antsika malagasy toy izy ity satria araky nylazaiko teo tsy ny mpamatsy vola no mifidy hoe zao ny tianay atao na zao lalana metimety aminay fa zay hitantsika malagasy fa mety amintsika, zay fantatsika malagasy fa ilaintsika no entina eo andratrehan'zareo ary efa nyakeny amin'ny akapobeny zany a zay no mahatonga an'le hoe compact cadep izy ity zany hoe fehikevitra manazava an'ireo a votoatina raha tadiavintsika malagasy daholo no anaravina anatin'ny boky kely natao simity eo. Fanatanterahana an'iny zany a dia manomboko zao a no iarahantsika amin'ireo mpamatsy vola ireo. Ny faharoa tiako ho amafisina mba fantatra avaoka malagasy rehetra dia hoe ny votoatiny resaka no napetaka ao anatin'iny fanarahany fa manomboko zao a ametakotsika manomboka amin'ny volana juillet sy volana août ary farana amin'ny septambra dia natao hoe plan national d'investissement agricole zany hoe drafitra lehibe amerana sy anapahana ary fotodrafitrasa rehetra ilaintsika anatanterahana ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono manerana Madagasikara. Tsy misy zany a na faritra iray aza ho adino, tsy misy na distrik iray aza hoe tsy ho tafiditra. Ny famatsiam-bola amin'izany fotodrafitrasa rehetra zany dia miainga amin'ilay compact nataontsika sy teto an-drano. Tantona tsy maintsy hoenjehantsika amin'ny fotoana foiezaka sy lavitrezaka dia ny hoe ny enina isanjato ny fandrosoana eto amin'ny firenena manomboka izao a dia enjehana hoe farafahakeliny ny enina isanjato dia tsy maintsy miainga avy amin'ny fampiroboroboana ny any ambanivohitra iray manontolo ny tontolo ambanivohitra iray manontolo na folo isanjato na raika ambin'ny folo isanjato zany ny fandrosoana ara-toekarena tratratsika dia manome toky zahay ary ny fanarahana ny mpamatsy vola fa ny enina isanjato amin'izany
dia semaitia mianja agam papul bulun yang bawu bapa nama nata tera kerja put capra sali tuzai siapa nama nen tuzai tumbu nalo tu kerja tuzai dia ni fulis anda perfama cimbula amni pet bula kapian madrasiara tu ini yang dia kira ni nafu canggah itu nama dia atukan ni fulis anda bula malakas sani dia atukan amni papul bulun yang bawu itu Zanwi, ratur nazanya, dia panetena na lepe, wan tukula bangguita, panetena na lepe, wan malakasa yeta, ni panetetera na kipana batini, tamlanuna na lepe, anwan tukuk.